Tsy maintsy mivoaka alohan'ny faha 26 ny volana jona ny valin'ny fanadinana CPE ato amin'ny Cisco ny Mahajanga voalohany. Vinavinaina hivoaka rahampitso faha 24 ny volana jona ny valiny io fanadinana io. Mikasika ny fizotran'ny fitsarana sy fikojakojana ny famoahana ny valim-panadinana dia efa mametaka ny anarana ao anatin'ny solosaina ireo mpikarakara amin'izao fotoana izao. Omaly alakamisy faha 22 ny volana jona no namarana ny fitsarana ny antontan-taratasy rehetra ho an'ny mpianatra ireo mpitsara tao amin'ny Lycée Philibert Tsiranana. Raha ny zavatra hita, nambarany ireto mpitsara ireto dia ny frantsay sy ny malagasy no tena manahirana ireo ankizy ireo. Dia raha ny CPCGM moa no resahana fizotran'ny asa dia efa anatin'ny atao hoe travaux d'inscrip travaux de transcription izay amin'ny fotoana izao an, izany hoe fampidirana ny naoty rehetrarehetra, ny fitsarana moa izany efa vita. Io koa izany an dia asa anankiray ao anatin'ny fotoam-panadinana tahaka izao. Efa mandeha izy io hatramin'ny tamin'ny omaly, androany dia ny eritreretina, ny eritreretina angatahana amin'Andriamanitra mba ho vita rahampitso na atoandro any. Izay aloha hatramin'izao, isaorana ny namana rehetra rehetra tonga tena manatanteraka ny asa ary tena effective tokoa izany fahatongavan'ny namana izany. Izay izany dia anisan'ny asa tena goavana ao anatin'ny fanadinana izy io satria ilana fitandremana, fahamalinana ary indrindra indrindra ihany koa dia ny fitazomana ny tsiambaratelo. Ya, hatramin'izao aloha izany araka an'ireny hitantsika tamin'ny haino aman-jery ireny dia arakaraka ny ankizy ihany izany izy io. Misy mitaraina hoe français no tena nanahirana azy. Nisy niteny hoe ny lesona no tena nanahirana azy dia hatramin'izao moa izany dia araka izay resaky ny ankizy izay dia miovaova be izany ilay fomba filazan'ilay ankizy arakaraka ny fahazoana ilay sujet sy ilay zavatra nianarany tany am-pianarana izany andraisany azy. Ya, izy io moa izany dia mbola raha ny valin'ny fanadinana moa izany dia mbola mandalo dingana be dia be e. Satria tsy maintsy mbola andefa foana zay zany échantage de notes any amin'ny main. Dia avy eo mbola miverina indray mandeha ny tena mbola alefa daholo koa alohan'ny tena amoahana azy zany any amin'ny centre tsirairay avy dia mbola misy ihany koa ilay lisitra ny tena afaka sy ny retraretra izay mbola valider main ihany koa dia mbola andrasana mihitsy io zany zay zay vao afaka mamoaka an'ilay Valin'ny fanadinana. Raha raha valiny moa izany dia any amin'ny centre tsirairay avy izay nakan'ireo ny zaza ireo no ahitana an'io valim-panadinana io. Amin'ireo ivotoerana nanaovana ny fanadinana CPE rehetra no hisy peta-drindrina ho valin'ny fanadinana CPE ho an'ny taom-pianarana 2016 2017 izay vinavinaina hivoaka rahampitso faha 14 ny volana jona.